vaovao aratsosialy toy n'lay raharaha varolo tany mahajanga nikasa ho any môrisy ny alin'ny sabotsy teo nisolombavambahoka nisolla joze saidy zakanyanamahaay soy tam'ro manapahifanany no snila taratasy faminayzandalana eygabbalaza fa nosamborona izy tam'zany nrambavao hafa kosa nanambara fa nampandre nesiny izy la tendri-pitsarana miady am'nykolikolyk atrindri nyfaebokny ko akilany nygveoa airaey ionatao fatorana izy tam'ymajanga sy tenanyak yaalagasy amela fitsarana iasy iaelokaireo rehetra nannynd manampahefana enina tao boeny no ny arannaosin'io tara olona siviny e faniditram-ponja vonjomaika atreto ka ny fito any maro foto majanga ireo tratra mivantana sy olona roa ny prefem majanga sy talepahritra mivarotra sy fanjifana opoeny kosa ao mn'nyfonjana tamora mbola mitoy ny fanadiadiana makasika io raha raha fanadiovana varo loa tao majanga io raha araka ny loa rambovaoanay manambana nytsena ntsoloka manerany tany ny fanafihana sambo lehibe ao amin'nyranomasina mena sy si ny mpifandrafihana ao moyen oriant araka ny roters ahiana hiakatra avalopolo dolara ary mety oatra ny syvy si folo dollara aza mividin'ny raybarila hoany ty taona rehefatra minroapolo siry arivo ity mety ahatratra roapolo amin'nyzaty dollara kosa izany hoy ny banky amerikana valo amy fitopolo dolary iy zao ankehitriny mety ahtsatra atramin'ny efatra miy valopolo dolary izany hoe raha miarisen erin-jatovo mpampianatra apikatro ka enanivon'ny oniversitenatahanarivo ka hitarikan'ny fiankaran'ny vidisoloka eny amin'ny mpanjary any fanazavany ny tsivisian'ny fifanahana eo amin'ny tsenio ireo mpandrarany solika eto amintsika izay mifampirara mampitovy vidinyentana eo koa a zany la kazana hoe misy zany atsona hoe zany hoe monopoly zany hoe marina fa misy ivahatra soroka firhefatra izetsafiry ato anazasiara fa io zany le tonga am'le fitenenana hoe entemte de collusion e zany hoe mifanaraka zany zareo hoe aleoato tika rao zao my fidojorika satria tsika zao mahitoa ts anao zao reo mandehandafy tika o zany zao ne andafy mandeha de tsy mitovyny fidosorika isaky ny

misy ifandaisany amin'ny fitotongan'ny ariary ny mety ampalafo ny soloka si, ho iatrany ny fanazavany io vol i no marodrefy hitsarana ny fahasalamany ny toekarena hita anefa fa tsy mitsahatra nitotongana izany noho ny tsy fananana politika ampampandrosoana arya toekarena mazava anitsytsika <coughs> <coughs> zany tsy tena nanana hoe stabilité zany amiy zaka hoe zany hoe dechange zany fa mitotongana zany la izy ary zay koa ny antona zany matongatsika zanyo oe mahtonga zany no teny hoe

dia betsaka zany vola nivaok tsika izany tokony manana politika zany atanyeo mba mitsitsy an'la volavahiny zany a mba afa atsika zany mistabilizen'io tao deéchange io tamin'ny volana jolaaizy ro ami'reoapolo siro arivo noho nisy fampiakarana vidy solokafarany teto madagasikara no ferana ho sivin-jato sy efatra arivo ariary nyletatra ny gazoalina ary sivanjato sy dimy arivoariary ny lasantsy raha tokony oatra ny enina arivo ariary tepo sy efa-jatso iro arivo ariary kosa ny ralitatra amin'ny solikaafandreira raha tokony ioatra ny zatso efatraarivo ariary andrasan'ny mpanjifa fatratra indray ny fiatsaran'ny tolotra homen ny orina sajirama eo amin'nylafo ny famokarana herinaratra araka ny fampafantarana nataony ministerany angovo sy ny akoranafo mantsy dea tokony o afaka hiasa aradalàna amin'ny faraparanyity volana ity na ny fiandoan'ny volan febroary io farafantarany ireo fitaovana vaovao miantoka ny famatsina ny tambazotra iraysana antanaarivo motera misa fito samy amokatra dimy am'roapolo megaoat avy ity napetraka teo amin'ny asa fanitarana eny ambomanambola ity menaka mavesatra no iantoka nyfampandehananyireo fitaovana ireo izay raha ny kajikay dia amokatra herinaratra atrany amin'ny dimy am'zato megaoat mihoatra lavitry ny filana ho an'ireo faritra iantsoroana a natin'ny tambazotra ria izany tsy tokony anana olana intson ny jirama amin'ny vampotoana fidinan'ny tosiki ny rano raha miasaraka ny tokony izy ireo milina ireo izay mazava ho azy fa tokony ihana foana n delestage mampakofona nisy ampiarian'ny mpanji faeto an-tanarivo sy ny manodidina azy mbola mipetraka obaraingoanefa ny fahafahandrirama iantsoroka ny asany a'nmahampamatsyrano sy herinaratra voalohany azy eto madagasikara na de oa za izay fanampiana isa ireo fitaovana famokarany isan-karazany izay araka ny tombatombana mantsy de mihoatra ny folo isanjato amin'ny vola rai sy ny drirama avy amin'ny fanjakana foibe isantaoa ny trosanireo mpamatsy goavana amin'ny resaka solika sy erinaratra noho tsy mbola voaloha any amin'ny telo rivo miliara any hoany io trosa babe ny dirama io izay ni tarika faratsi ny kalitran ni tolotra sy ny fahataperany <muchas> fifanarahana tamin'n'ireo mpandraaravaventi ny iraisana tamin'ny sasansasany lafi ny politika anova zavatra ve ny fianianana tsy maintsy ho ataondreo minisitra tsirairay ho voatendry andrafitra ny gouvernemen ta vaovao hitsangana eo fanontaniana petraky ny olompirenena sy ny mpanao politika maro izany ankehitriny naomby tamin'ny fanatanterahna ny velrano telo mb folo iany ko ve iany raj elona nandritra n'ny fotoana efa nyitondrany ny ni firenena ka tsara toerana anovana fianianana mba ahtonga ireo minisitra vaovao aomby kokoa amin'ny ndraiky ny avy azo antoka aloha zany fa tsomaintsy ho tompona andraikitra tanteraka am'zay hofambiazana na tsy ny fitantanana ny firenena ny governemanta rany kisarisary rahpolitika miaingaazao fikendrena ny anadiovany ny sary ny filo ao anatin'ny dimtaona nkajy miainga am'izao oy reo mpandinika politika io tafaverina amin'ny fomba izay nanovany azy amin'ny fitondrana io iandry rajiea o tafaverina amin'ny fitondrana na de efa tsy nankasitraha ny maronisa aza ny fomba nyiverenany teo amin'ny fitondrana io manginy fotsiny ireo fampanantenana tsy tateraka sy nandisy fanatenana ny malagasy naetraka na tsi ny ftokisana tainy toa tao anatiny dimtaona efa ny voizinabe zany oe afanganam-pandeha'ny fl a' resaka fampadsoan'izay saingindrisy mnrh eesina y ainana iaan sy nytoee dltaka terena adagasikara de tsy mia aloa zany zao ny sary nylaza hotsy t manvan idryrael lo de manendry pri ministra ambarany fa e nahazatra azy taona ny aiteny sy ny fanazavana ny entinyo prèm ministra ts ai kristion io teo anatreha ny solobavabahoaka teny tsimbazaza nandritra ny fivoriana ara-ptona alohany tamin'ny tona tao itra ta'yslbaahoaka na itsy ny prm ministra fa tsy nafahananetsika ny ady tany ukraia sy ny covid-9 ary reo lozavojanahary ny fanesy teto ami'ny firenena na izany aza de volaza fa nahavioitrasa esaka ny fitondrana

fanoezahana na lamina sy ny mpasohana de naprimy maronisa mpanohana ny fitondrana indray na de lamba malota efa tokony hosasany zao aza ny gazeta afrika intelligence nyresaka fa ny flo andryrajo ely laza ny salasala tamin'ny fanendrena prè ministra natolotry ny solombavamahoaka maronisa voalazanyity gazety ity fa tsy nankasitraka ny mbola anendrena ny tsai kristian ny sadek tamin'ny alalan'ny flo telo miralahy pernasy eo anivn'ny troika fa prm ministra ny marimaritra iraisana ny tokony otendrena misy apahany ihany ko tsy mankasitraka niverenany ni tsai ristin eo amtoerana ahapr isra nyossolbotaona sbl sy ri fikitiana governementa innefatra ny nan nanamarika ny governemanta noanypr ni ministratsa kristian de nyseh entitra teo anatrehany vahoaka malagas indray ny floakehitriny

hatenananana fahavononana anery tomponandraikitra sami hafa ahita vokatra nahoana no nataokila lao ny tao anatin'ny dimytaona teo aloha sa hoe andrana efa elano nandrasana tamin'ny filoa ny a samivaingana metraika amin'ny vahoaka fa tsy izao vao hiazakazaka anova inona ary ty fiainianana ao ataon'ny minisitraity anao velo rano eo anatrehan'ny filo sy ny vahoaka zany ny ministra ary azo antoka fa tsy maintsy ho tompona andraikitra amin'ny fahombiazana na ny fadona ovitaneo aa ny saryny ao anatnydimtona anaraka no andikanny mpamakafakapolitika izany gavana mantsiny tsy fahombiazana teo aloha izay nanimba ny sary ny lo izay tsy maintsy oarenina tsikelikely oe vihana ve ny ministra rahanao fiananaa az ny pitikan'ny flo mihitsy no mazavatsara ve ny sordalana met oy ny fiainapirenena vaovao ny tsy fandri -palemana tao ariny ny fanafihana fiara indrony sesy tany amin'ny lalapirenena faefatra de nametraka paikady isamborana ireo mpanaho izany ny vondritobo paritry ny zandary maria ao majanga ny petrapetraka ny paikady na hazovokatra amin'ny fanenjehana ireo olon-dratsy volaza fa mampikaikaika amin'ny fanafihana lalapirenena fahefatra ireo zandary ny enina janoary nandritry ny fiambenana sy fisafona notarehany zandary tao ambaty boeni no ny fanehitra tamin'n'ireto dahalo mpanakandalana ireto ny mpitandro filaminana raikitra ny fifandonana teo analaki da fokyntany mahatazantsoa kommuna ambany vohatra andrano fasika ka nalavo ireto-daalo ireto nahitana fitaovam-pidiana ihany koa teny amin'izy ireo raha ny fampitambovao antrany ireto dalo ireto no tompinantoka tamin'ny fanafihana fiara teo an-drano fasika ny raika amby roapolo desembra telo amby roapolo sy roa arivo teo mbola izy ireo ihany ko no nanao ny fanafihana ny sivy ambyroapolo desembra telo amby roapolo sy roa arivo teo abe fotoana fokontany maro sakoho ra ny vampitambo avao entana samihafa efa lasa n'reo volaza fa olondratsy voatifitra ireo notafaverina tamin'ny tompony entana nrbaina nandritra ny fanafihana fanakanandalana ny tsy milavilefnaizyireo mba hofampandrina fahalemana lalapirenena fa efatra sy ny faenina miato an-tran ny fifanomezatanana avy amin'ny fokon'olona ny fotony amin'ny fiambenana sy avy amin'ny mpampiasa lalana amin'ny fanarahana ny lamina isan'ny fimpiatrano raisina ny fanaovana karavanna izay arahana zandary amin'ny toerana ina ho tena mamahy indrindra mitoy ko ny fisafoana amin'ny lalampirenena na atoandro na alina raha tsy haivina efa nisy efa-daha tra tehaka ihany ko tao mavatanàna ny volana desambra lasa teo sy mbola misy aloha rivodoza ahina iforona ao anatin'ny telo andro araka'ny fohibe famantahana ny toetraandro any amin'ny ranomasina arahany madagasikara maso da ao anatin'ny fampahafantahana ny vinaviana ny mety h toetri ny andro ny alaady teo mity ho kosa aloha ny orambaratra ho any ny faritra maro manerana ny nosy noho ny fisihan'ny orana misesy dia tsy afabela amin'ny fiakaran'ny rano ireo faritra ivo indrindra ireo ao anatin'ny lemaka ntanànarivo mampiakatra ny rano vetivety ny fahatsetsehman'dreo lakan-drano no, noho ny fako na ireo tsy kafona maniry na entinyrika nahitana fidinany anefa ny vokadra tsy ateraky ny tondradrano tao anatin'ny rotona farany ho ny avy eo amin'ny ampipa antokon-drara misahnany fiarovana manoloana ny fiakarany rano ato amin'le makatananarivo o antsika tao tananarivomanokana deefa niomana ny ampipa nanomboka tamin'nyvolana mey a hiatrika n'izany m zay mety ho fiakaranyrano ka raha ohatra hoe ikasika n'nydrivodoza teo inya

tafakatra tany amin'ny 03 na telonasoro arivometatra toratelo nyfakona sorona taloan'ny fety d amn'zaofonaoa nverina mloanny daholondray ronal ray zany hoe tsesina daholondray devoateryeinla ndraha tm' s tenantitainranktrny ranotttanariv arbetska ntoeranafatondraka valo arivo sy ray alina ny olona nafindratoerana tamn'izany ny omana mafyntsika ny 2u023 a fitonjaotsy arivo fotsiny ny olona na findratoerana fa avynona antsika am'izao a mbola nampitombontsika noho ny tamin'ny 2u023 miasa tsara avokoa aloha aitretro ireo milina fisitoman-drano amin'ireo ivitoerana misahana manokana izany no marinn'ny tale generalin'ny apipa fa tsara fiandohana ny taona ho an'le makatananarivo ambony fanantenana fa tsy hotratran'ny ranobe ireo vary aloha izay efa manomboka miakatra amin'izao fotoana izao efabolana katroka ny fito-janoary lasa to nanimboany ady eo amin'ny israely sy nyvondrina amasy nyrefitrevitra ndarkaomba asyy azay ay aialasa teo aypalesinanamisaioayoaoanavka nyministerany fahasalamana yvondrina amay ankilan'izay dea no tsyindriny prime ministre ben amin netanyaho fa tsy mifarana ny fanafihana taon'ny tafika israeliannao gaza raha tsy azo daholo ireo takalonay na nalay ny vondrona amasy izay tao lasa adinina izao tolo izao ankehitriny nandritra ny di offisial na tan tany moyen orient ny farany herinandro lasa te no nanambalaany joseph borel minisitry nyraharaha mba hiny eo nivonivondrona european fa tokony hijery marimaritra iraysana ihany koa i liban sy israel makasika ny disadisa teraky ny sisy tany manasaraka ireo firenena roatonta ireo atreo toloha de mizotra kokoa mankany amin'ny vaaolana euro arabo izay efanamafisiny arabia saodi ta ny alaad lasa teo izay antso fifampidinenana izay ialana amin'ny fiverimberena ny adyo a moyene orient mo no tokony hijerena akaikyany koa iolan'ny sisy tany eo amin'ni liban sy si israel io ny lehibe ny diplômasie européan i liban izay manoana nyvondrona hamas ary tsy nitsaratra nanao fanafiana ny tafika israeliana nanomboka ni valo octobra lasa teo miainga avy ao antsimo ny libantlamort du noméro d du amas any bangladesh ahiditra amin'ny fotoampitondrano fahadimyn'ny prème ministre chek asina ora vitsy natapera any fivitianan solomavimoaka ho um malala ady de efa nanambariny commisionnnankarakara io fivitianana io fa nazo toerana dimampolo mahery ao amin'ny ante mera pirenena ny antokony liga oami tsy nangaga inivokatra ho ero mpanohatra satria nitoyndyantry ny fotoany fampianaizan-kevitra ny fampiasan-kery atao ampitany o filaminana sy ny fisamborana ny gouvernementany raha teo dia voampanga o mpanao hery famorettana sitsy manajanson'olombelona namaly izany prime ministre sekasina rehefa avy nandatsaba tomalynanamariky ty fifitanatsyolomavymaoka ity kontsy fadraisana anjarany a tokon mpanohitra matanjaka indrindra am'ny bangladesh bnp parti national di bangladesh

lareine politiuedfifanandrinana teo amin'ny saikasina sy kale dazia filoana toko bnp zay efa prime ministra andromantoana no nanamarik ka ny politika tamin'ny bangladesh tao reny fandreseny s ikasina tamin'y sivo syroaiva anefa dea izatranyny prime ministra rehefa nandresy foana tamin'lofitananyfandimby zay voalaza fa feno oso ka sy nisiny tsy featezana maro samihafadnobseiréglat